Atolotra anao izao. Afa-baraka! Afa-baraka! Diam-penin'i Haja Mamy Andrianony. Ireo hamelona ny tantara, Daniela, Ny Ony, Ratsifa. Niaraka tamin'i Gaston sy Ony Mamy. Mpandray feo, Johary Setra Randriatsarafara. Mpanatontosa, Ny Ony Ramanamisata. Tohiny. Ah, tonga dia ataovy ry Naina ka. Ohatry ny marary fo be Tovo. Tsisy marary fo zany eo ry bavy a. Hitako. Efa zoky ve ny manome fitenenana anao dia mbola mitamatama ihany ity ianao. Efa mandefitra ny bandiko mbola. Ka tsy tokony handefitra izany ianao ry Tovo a! Alefaso! Aleo ianao no manomboka azy mba tsy hisian'ny olana. Alefaso re ry Ony a! Ity anie araka ny tenin'i Tovo hoe hevitra lasitra e! Mbola tsy misy zavatra ho tapahana eto akory. Izahay anie maha zaza mifanarakaraka antsika ry bavy e! Mifandrangitra sy mifampila vaniny eny foana nefa tsy mifankafoy. Alefaso akia ry bavy a! Eo dia malefaka ery. Efa haiko tsara ianao ry Tovo a! Mahasosotra tsy. E e, eto amin'izay ny teninao fa hariva anie ny andro e! Zao ary e! Raha ny hevitro aloha ry izy mirahalahy dia tsara angamba raha sarahana tsara aloha ny fizarana ny fananana eto an-drenivohitra sy ny any ambanivohitra koa. Izany hoe aleo ny eto an-drenivohitra aloha no zaraina dia rehefa vita ny eto dia zaraina mitovy ihany koa ny any ambanivohitra. Tena mety izany e! Aleo izay no atao razoky a! Ary hono hoa, maninona moa raha ohatra hoe ataontsika fananana iombonana ny any ambanivohitra any e? Any rahateo koa anie ny tanindrazantsika ka samy manao izay hoe hanatsarana azy fotsiny e! Amiko koa aloha dia mety be izany e! Fa i bavy anara-bady ity no asako. Hum, tsy matin'ity Tovo ty lolo mihitsy za a! Za aza tsy sarotiny. Sh. E ary zany izy hoe tanindrazanako. Ary zay no anohanako ilay hevitra teo hoe aleo tsy zaraina fa fananana iombonana. Hay, mety izany e. Mazava izay fa dia tohizo ny teninao. Ny eto an-drenivohitra izany no zaraina a? Ie. Raha ny hevitro aloha dia izay ry izy mirahalahy a. Dia atomboko amin'ny resaka fiara sy ny firavaka ilay izy. Ny fiara fampiasan'i dada aloha avy hatrany dia eritreretiko hoe aleo omena anareo mirahalahy fa ny firavaka kosa amin'ny maha vehivavy ahy dia mba tsofy rano ho ahy e! Raha ny trano indray an dia tsy mitovy avokoa ny tombam-bidiny satria na ny toerana na ny habehany dia samy hafa daholo ka sahirana ihany izaho no hilaza ny hevitro ny amin'iny. Izay fanarahantsika eo re tsy misy olana e! Asa aloha raha mety aminay iny izany fa amiko aloha tsy maninona e! Aa, ianao anie no anabavy kelinay eto ry Ony e! Eny e! Ary ireny firavaka ireny a, an'i Neny daholo. Ka tsy olana mihitsy ny hoe aleo omena anao. Ataoko fa raikitra iny aloha. Fa ny fiara anankiroa indray aloha raha ny hevitro ry Tovo a! Dia tsy aleo ve mba hoe samy manana iray avy tsika mirahalahy e? Izay no teniko teo moa. Hum, tsy maninona izay tsy raisin'ny lahy no raisiko. Tsy olana izany. Ka raha izany ary dia aleo aho le manao taxi be e! Dia mba andrasoko ilay fiara kely. Mety izany e! Tsy asiana olana. Sady tsika koa anie afaka mifampindrana eo foana e! Vita aloha ny amin'iny an! Fa hiditra amin'ireto trano ireto amin'izay izany tsika. Ny firavaka efa anao ry Ony an! Eny oa. Ny fiara zarainay mirahalahy. Fa hory izy mirahalahy a! Efa mandroso hariva ihany ny andro ka sao dia tokony tohizina amin'ny fotoana manaraka ary izy ity e! Ka ny fotoana anie ry Ony vidian-dafo e! Eny e! Sa hoe hoe samy mandinika any an-tranony tsirairay any indray isika dia Avy hatrany izay no entina amin'ny fihaonana manaraka? Tena aleo angamba izay ka! Sady efa milamina ihany ilay resaka fiara sy firavaka. Ee, hevitra lasitra iny ry bavy a! Eny e! Eny ary e! Efa ireo notanisainareo teo moa ilay izy ka samy mandinika tsika. Dia tsara angamba hoe asa raha mety aminareo hoe amin'ny sabotsy folakandro indray tsika mihaona. Mety ve? Mety izany re ry zoky a! Mety izany e! Aa, dia vita hatreo izany aloha ny androany e! Amin'ny sabotsy indray izany mifankahita. Izay izany e! Ok e! fivoriana mandany andro koa ty anareo ry Naina ka. Efa tapak'andro ianao no tany. Zavatra tsy misy dikany ohatr'izany no vita. Fa tsy misy dikany ahoana ry sendra? Hita fa zaniko. Efa tena zava-dehibe mihitsy ara ny voaresaka tao. Ary antenaina fa amin'ny sabotsy dia efa milamina ny fizarana. Tsa! Ianao ity tena tsy mba mieritreritra mihitsy. Haha! Fa tsy mieritreritra ahoana aminao indray ary aho ka. Tena tsy mieritreritra ianao e! Fa angaha ianao tsy mba manana ny vadinao na koa ny zanakao ka nomena an'i Ony daholo ny firavaka volamena sy volafotsy rehetra ka! An! Lehilahy ianao ka tsy mivaky loha amin'izany an! Fa zahay vehivavy anie ka tena mila an'izany e! Nahoana moa izany lazaina hoe tsy mieritreritra an'izany e? Io ny anie ny vehivavy e! Dia maninona? Ary anabavinay tokana iny. Ka rariny loatra raha ohatra hoe tolorana azy ireo firavaka ireo. Sady fananan'i Neny koa anie ireo ry sendra e! Tena mivadika atidoha mihitsy ianao ity ry Naina a! Haha! Tsy mba mijery izay mahasoa ny vadinao sy ny zanakao mihitsy. Ka na anabavinao ary io ny. Tsy izy irery intsony anie izao fa efa eto izaho sy ny zanakao e! Eo koa ny vadin'i Tovo. Fa angaha moa izy ity tsy hoe fon-jazalahy natakalo fon-jazavavy e! Ka tokony atao zara mitovy fa tsy misy an'izany hoe omena manokana izany mihitsy. Aa, ka efa resaka vita kosa iny e! Efa mifanaiky izay tery mianadahy, efa milamina ny amin'iny. Izay fanaovana tsinontsinona ny vady defimandry izay ihany anie ilay tsy mety ry Naina e! Ahilikilika ireo daholo ny vadinareo, nefa reo ny mpanolotsaina anareo. Izao, hitanao tsara angamba fa vao manomboka dia efa voa sahady ianao. Aa, za kosa aloha tena tsy mahatsiaro voa amin'izany e! Ary anabaviko hono ka tsy hitako mihitsy hoe tsy tokony hananako alahelo mihitsy. Mendrika azy ny hahazo an'ireny firavaka ireny satria izy no hany vavy tokanay. Tena kely atidoha mihitsy ianao ity. Mba zoky lamatoa ihany ianao fa malemy loha e! Izay no tenenako anao hoe tsy misy fitiavana ny ankohonana mihitsy. Raha tianao ny ankohonanao dia miady izay anjarany ianao. Ndana omeo azy daholo koa ny trano rehetra fa iza vavitokan-dreninao sy anabavinao e! Mba moramora re ry sendra. Mbola azo ifampiresahana tsara anie izany e! Aleo fa ho entiko eo am-pivoriana indray izay hevitrao izay e! Aza mba kanosa ry Naina a! Tsy fotoanan'ny sentiment intsony izao, lazaiko anao a! Inona fotsiny ny hivoahanao maray-tsy hariva ny trano raha tsy hikaroka izay mahasoa ny ankohonanao ka! Ary mino aho fa izany no nazahoan'ireo ray aman-dreninao an'ireo fananana ireo, dia ny ady nataony tamin'ny fiainana. Dia izao, anjaranao indray izao. Manahirana koa izany ka! Resaka efa vita teo ve dia lasa hiverenana indray ry Naina a! Ka rehefa tena nandinika re za ry ony dia ohatran'ny tena tsy mety ihany le izy e! Fa ahoana e? Tsy noeritreretina mihitsy le hoe manan-janaka vavy ny tena. Ka aleo re ry Zda mba hiverenana kely le resaka. Ka zay ne le efa nikôziko anareo e! Za efa niteny hoe hiterak'olana io raha ampidirina amin'io ny resaka vady, nga io fananany? Ka raha ny hevitro aloha dia tsotra e! Efa resaka vita iny, ny trano indray izao no tokony resahana. Sady io anie afaka ifanamboarana foana e! Marina fa hoe manan-janaka vavy ialahy ry Naina fa angamba tsy tokony hitarina amin'izany ilay izy ka! Isika telo mianadahy aloha ny zanak'i Dada sy Neny dia isika no mizara an'ireto fananana navelany ireto. Angaha voasoratra ao anatin'ny taratasy maha mpandova ny zanako sy ny zanakareo ka! Sa handova velona sady ve? Mba asivo fisainana ihany e! Isika aloha izao no tompony. Rehefa tsy eo intsony isika izay vao mifanjevo indray ny taranaka mizara izay navelantsika ho azy. Ka aza sarotina le resaka e! Lasa ohatran'ny maka leo be indray ko! Marina mihitsy aloha izany tenin'i Tovo izany e! Asa inona indray ity mampiova hevitra an'i zoky lahy ity? Hay ianao manaiky ahy ihany ry bavy an! Ilay hevitra tapaka no anekeko anao ry Tovo a! Fa tsy hoe ny fifanarahako sy ny vadiko. Hay moa! Tsy dia hoe izany loatra e! Fa rehefa tena nandinika izaho dia izay no nahatonga anà hiteny an'izay anie. Aa! Ka avelao iny resaka firavaka iny ry Naina hijanona any amin'izay ka! Efa nomentsika an'i Ony any am-bavintsika tokana iny an, dia tsofy rano ho azy. Raha mila firavaka ny zanak'ialahy dia hividiano izy e! An'i Neny ireo ka rariny raha ny zanany vavy no omena azy. Za koa aloha tsy manaiky an! Efa hafatr'i Neny mihitsy izany hoe anjanany vavy ireo rehefa tsy eo intsony izy. Sady samy nare an'izany daholo taoko tsika ko! Eny ary e! Aleo hijanona eo ny amin'iny fa ndao hiroso amin'ny resaka hafa indray tsika. Zay ahay. Angamba ataoko fa efa samy nandinika tany an-trano daholo tsika an! Dia samy mitondra izay volavolan-keviny daholo. Dia aleo atomboka aminao ny resaka ry Ony a! Ie. Tonga ary dia entiko e! Izao ny hevitra nodinihanay. Ny trano ery Ambohijanamasoandro izay nisy an'i Dada sy Neny fahavelony, raha ny hevitro dia atolotra an'i Naina satria izy no lahimatoa zokibe toa ray. Faharoa, ny trano eny Bemasoandro kosa, izay mihofa dia ho an'i Tovo. Dia ilay trano vao vita etsy Amboatavo kosa no aleo mba ho ahy e. Io mantsy ny trano farany namboarin'i Dada sy Neny ka rariny raha za zandry farany ity no omena azy. Izay ny hevitry ry izy roalahy a! Humm. Misaotra anao ry Ony amin'izay hevitrao izay a! Eto indray ara ny zavatra nodinihan'lah ry Tovo a! Za indray aloha ohatran'ny tsy dia nandinika be ahoana e! Fa ahoana koa e? Fa rehefa nandinika izay natolotr'i Ony izay aho dia hitako fa mety izay ary tohanako. Ny anao sisa ry Naina no andrasana. Aa! Samy manan-jo daholo tsika ka! Tsy asiako olana koa rehefa hoe mety aminareo mianadahy. Iray tampo tsika ary mahafinaritra mihitsy ny firaisan-tsaina sy ny fifankatiavana misy amintsika. Raikitra izany ry Tovo a! Za koa aloha faly fa tsy ela akory dia vita ny dinidinikintsika e! Humm, dia ny irariana izany dia samy ny kolokolointsika sy hanatsarantsika an'ireto fananana navelan'i Dada sy Neny ireto an! Zay mihitsy, zay mihitsy. Tsindriko tsara mihitsy izay. Lazaiko anareo mianadahy a! Ary hitanareo moa izany fa tena fihafiana no nahavitany an'ireo. Ka sambatra isika fa namela mamo antsika taranany izy. Marina izany. Natolotra anao teo. Afa-baraka! Afa-baraka! Diam-penin'i Haja Mamy Andrianony. Nolalaovin'i Daniela, Niony, Ratsifa. Niaraka tamin'i Gaston sy Ony Mamy. Mpandray feo, Johary Setra Randriatsarafara. Mpanatontosa, Niony Ramanamisata. Rahampitso ny tohiny.